iarahana amin'ireo solotena isam-paritra ampitapitao ampitana ny zava-misy sy ny tenany mponina andavanandro. Ilary tokolay sy tokovavy ajaina miarabantsika rehetra manerana nosy ary miarabantsika ihany koa izay masovony radio Madagasikara manerana nosy hiaraka aminay mandritra nyity fandarana ampitapitao ity amin'izao maraina izao izany hoe fandarana ampitapitao iarana amin'ny télévision nationale sy radio Madagasikara no ihainoantsika sy jerentsika nantrano tokantrano tsirairay amin'izao fotoana izao. Dia maromaro ihany ny namariky toerana amin'izao fotoana izao zany hoe misy 12 be zao ary izay misy olotena isaka ny fatra no ahitana izay namariky toerana mandritra nyity ampitapitao ty amin'izao maraina izao. Dia ny reo avy any amin'ny fatry ny Boeny no district-ny Ambatoboeny ngamba no efa vonimbonina raha ohatra ka afaka miditra avy hatrany namana Saoly Fanja izay ilazalazantsika mikasika ny lisy fifidianana avy any amin'ny district-ny Ambatoboeny iny. Miarahaba ny mpiara-miasa rehetra no miarahaba koa ny mpiaino ny ampitapitao amin'ny radio sy ny televiziona malagasy. Hoentsika anombohana ny ampitapitao amin'ity maraina ity moa dia fahabarahana vonjimaika ny lisy fifidianana. Ho fampiarana ny 5/7 amin'ny lalàna Fehizoro, larana 7/24, tsipika ohatraohatra valo tamin'ny 2 Mey 7/24, anaovana ny satakapobeny mikasika ny fifidianana sy ny fitapakevim-bahoaka izay manamafy fa ny 20 Febroary 2024 no famarahana vonjimaika izay nitarihana Andriamatoa Randrianjao Cyril filoha voameram-pifidianana maleo tena eto anivon'ny distrikany Ambatoboeny sy ny mpikambana amin'ny ratsan'izany ahitana filoha lefitra mpapakateny ary ny lehibe ny tendro ifandraisana sy ny mpikambana mpanampy nahitana ny solotena ny fiarahamonimpirenena Kamekonoe eto anivon'ny distrikany Ambatoboeny. Ny mpifidy ny vaninany 20 Febroary 2024 dia nahitana mpifidy vaovao 7,770 sy ny mpifidy nesorina toy ny maty ny findamonina 4,570. Ny totaly 7,737 ny mpifidy ao anatin'ny bazikady mirindra eto anivon'ny distrikany Ambatoboeny ary efa naparitaka eny anivon'ny Fokotany ireo lista vita farana vonjimaika ireo anajana ny 20 andro anaovana fanamarinana sy fanakianana ny lisy mpifidianana. Fa akoatran'izay dia nisy ny fiaraha-mifaly sy mikorana nataon'ny fianakaviam-ben'ny mpiasa ny RNM TVM eto Ambatoboeny ny sabotsy 17 Febroary 2024 teo. Niarahana tamin'ny vady aman-janaka mba hoentina hanatsarana indray ny fiaraha-miasa amin'ity taona 2024 ity sady fifaliana ihany koa tamin'ny fahazahoana émetteur vaovao ho an'ny radio sy ny televiziona izay isaoranay manokana ny misy ny serasera sy ny fifandraisan-davitra Lalatina Andriatongarivo ary ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Sy ny député voafidy teto Ambatoboeny Dr Fernand Zanot nanolotra décodeur ho fanatsarana izany koa. Nisy ny fiaraha-misakafo ary nofaranana tamin'ny balina izay notarihan'ny DLCC Mitakis Vasile Andreas. Izay no azo ambara avy etỳ Ambatoboeny Saoly Fanja Razakavony Mitakis Vasile Andreas ho an'ny ampitapitao radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Ambatoboeny raisinao eo amin'ny FM 900 MHz, RNM Ambatoboeny. Izay ny vaovao nampitaina matsika avy tany Ambatoboeny iny dia hoaty Ambato Finandrana indray sika ao amin'ny izay fatry Amoromany iny dia makasika ny Valmax no entiny namantsika Balbine Mirarso izay fantatra fa any Antsiranana izay ivony fankalazana ny nasionaly ny Valmax zay zany hoe andro maneran-tany ho an'ny vehivavy fa tsy maintsy mankalaza zay koa ny vehivavy rehetra maneran-tany ny eto Madagasikara isaka ny district isaka ny fatra fa ny Ambato Finandrana izay entiny namantsika Balbine Mirarso. Arak'izay namako Donga William sy ny ekipa mpiara-miasa rehetra dia omaly alatsinainy voalohan'ny volana martsa no natomboka tamin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ka tamin'ny alalan'ny fambolena zanaka kafe 100 fototra sy zanaka papay 50.
teny amin'ny tokotanin'ny sampandraharantonina ny fiahina ara-tsosialy sy fampivoarana ny vehivavy no nanomboana izany taty amin'ny distrikana Ambatotfinandrana ka tonga nanomboka izany tamin'ny fomba ofisialy taty atoerana ny governorana Morony Manira matoa Mamy Arsoalinina izay nanamafy fa fotoana izao hitondrana ny anjara biriky sy anehoana ny fahavononana eo amin'ny lafiny fampandrosoana araky ny teny filamatry ny fankalazana amin'ny taona 2024 ity manao hoe vehivavy mizaka tena sy miaron-doha anaty tontolo iainana mirindra ho amin'ny fampandrosoana lovain-jafy. Mbola maro moa mihetsika ao tanterahana mandritra ny fankalazana ho an'ny vehivavy any amin'ireo komina sivy mandrafitra ny distrika ny Ambatotfinandrana raha tsy laza afa-tsy ny komina Soavina izay efa vonona amin'ny hetsika ara-panatanjahantena sy ny hetsika ara-kultoraly maro samihafa. Izay ny zava-misy aty Ambatotfinandrana, Balbina Mirarisoa ho an'ny mpitapitaon'ny Radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao Saranao namana Balbiny Mirarisoa nampita zay fankalazana ny fanomanana zany fanombony ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy zany hoe naty valomaksa izay fa ho an'ny maintrano indray isika amin'ny fahatry ny melaka iny dia mikasika ny fandriampahalemana izay hoentiny namantsika Antena William rehefa avy eo rehefa volombonina angamba izy afaka miditry avy hatrany fa tsara moa dia somary sarosatra ny lalana mankany zany maintrano zany avy aty ny Tsiromandidy izay avy any Mondava ihany koa misy lalana mankany zany hoe somary saradalana dia tsy misy afa-tsy mandeha sambo ny ankamaroan'ny vahoaka mandeha amin'ny fahatry district maintrano zay amin'izao fotoana zao zay nefa zany hoe renivohitry ny faritra melaka zany maintrano izany lafiny tsy fandriampahalemana ientin'ny namantsika Antena William. Ya, marina daholo zay voalazanao zay namana makasika an'izay fampandriampahalemana izay dia fanolorana moto ho an'ny polisy-pirenena no entinay amin'ny anjarana mpitapitaonay amin'ity anio ity nahazo moto roa avy amin'ny fitondram-panjakana marika Gaspard ny direction régionale de la sécurité publique eto Maintrano ka omaly alatsinainy no natolotra ho azy ireo izany teny amin'ny bureau faritra Melaky teo anatrihan'ireo tompona ndraiky mpanjakana isan-tokony samy nankasitraka ny fitondram-panjakana avokoa moa ny rehetra teo amin'izao fampitaovana ny polisy-pirenena izao mba ho fanatratsarana ny dinan'ny filom-pirenena voalohany filaminana sy fandriampahalemana laharam-pahamehana nanome toky araiky izany ry zareo polisy-pirenena izay notariny talem-paritra rakoto maefa Oriel Mikineya fa ampiasa ireo fitaovana ireo amin'ny tokony ho izy mba andavorariana izany filaminam-bahoaka izany eto Maintrano. Marina fa teo anivon'ny faritra tamin'ny alalan'ny governorany Melaky no niantoka ny saran-dalam-pitaterana izany avy any Antananarivo ka hatraty natongavany eto Maintrano izao. Ankoatr'izay moa dia miditra amin'ny andro faharoa ny hoentina hankalazana ny varomarisa amin'ny alalan'ny hetsika ara-panatanjahantena ny eto anivon'ny faritra tsara ny mampatsiahy hatrany indrindra ny vahoakan'ny Melaky iray manontolo fa foana tsy misy amin'ity taona ity ny karnaval na ny filaharana fa ny fambolen-kazo no entina hankalazana izany. Izay ihany koa no azo ampisaina avy aty Maintrano Gerson Robert Antena William ho any amin'ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Maintrano FM 7.0 MHz feony Melaky. Ya, mbola makasika ny izay fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy valomaksa ihany no entina mantsika avato manjakandrina zay tanàna vakivakiny lalam-pirenena faharoa mankany Toamasina zany manjakandrina izany anatin'ny faritry Analamanga iny manjakandrina izay dia namana Mariette Raharymalala no itondra amintsika izay makasika ny fanomanana na ny fanombony ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy zay eo anatin'ny valomaksa satria tsara ihany mampatsiahy fa any Antsikana zay ivo ny fankalazana nasionaly ny andro ny valomaksa izany fa mafaka mandray vantana amin'izay koa ny rehetrarehetra dia indrindra isaka ny district isaka ny commune ary isaka ny faritra dia zay mankalaza ny andro ny valomaksa zay ho an'ny vehivavy rehetra eto Madagasikara na maneran-tany aza. Namana Mariette Raharymalala dia afaka miditra avy hatrany anao raha hoe fa vonona izay tondra amintsika makasika zay fanombony ny fankalazana ny valomaksa zay. Makasitraka anao
Makasitraka anao tamina Donga William nazo tamin'ny district Manjakandriana ny ampesa miaraba ampiara-miasa miaraba ny mpiaina apitapitao ihany koa. Makasy izay fankalazana ny varimasa eto amin'ny district Manjakandriana izay. Makasika ny fankalazana ny andro ny varimasa eto amin'ny district ny Manjakandriana izay atao eto amin'ny renivohitra moa dia loha hevitra andraisana ny hoe vehivavy mizakatena miaro eo ao anatin'ny fikatena tontolo iainana. Atony zoma dimasa ny hetsika amin'ny fivoarana no ifampitaony ambirandisika rehetra fanadiovana sy fambolekazo tsangam-bato ny fahalalevantena fanadiovana sy fandokoana ny tsangam-bato ny tolom-panafahana 720 eo ny fiantsonan'ny taxi-bosy Manjakandriana. Etanany rehetra samy mitondra amin'ny fitaovana fanadiovana sy fandokoana. Ny alatsinainy valimasa ivo ny fankalazana raha ny fotoana. Ny tapany voalohany dia fananganantsaina sy fandraisam-pitenenana atao manoloana ny branche district manomboka amin'ny valo eo. Ny tapany faharoa indray dia jirabe manaja ny fipetraram-pahasalamana efa amin'ny Covid-19 makeny amin'ny au club Bekosa misy ny hetsika ara-panatanjahantena toy ny basketball, ny tsipy kanety be, ny zumba, ny ping-pong sy ny sisa. Koa satria mifandraika amin'ny fiarovana tontolo iainana moa ny hetsika dia tanina trano rehetra anisy loko maitso amin'ny fitafiana izay anaovany. Ho fiaraha-mientana sy firaisan-kina dia mifampitaona isika rehetra amin'ny fanatotosana ny fa eo amin'ny lafiny ady atao amin'ny erisetra ankizy indray dia miteraka fivoriana ny tambazotra miaro ny zoan'ankizy eto amin'ny district Manjakandriana izay nitarihana Andriamatoa Roberto lehibe ny sampandraram-ponina eto amin'ny district niarahana tamin'ireo mpitambana 20 RPE. Nisy ny tapitrasa 20 ny vinanasa 2 fampahafantarana ny fisokafan'ny compte tsinjolasa ho an'ny mpitambana RPE. Raha ny antotanisa mahakasika ireo zavavy raha 20 taona evoka alohan'ny fotoana ny grossesse précoce nanomboka ny volana janvier hatramin'ny jolay 20 dia isa raika amin'ny 10 izy ireo antotanisa azo teny anivony ny CSPR ho ambefapolo. Misy moa ny fampahafantarana ireo mbadelo loatra sy ny fanolanana zaza taona entanina trano rehetra ny say torika eny anivony ireny sarandraramy ny zaza tsy ampitaony ireny hita toy ny eto amin'ny district Manjakandriana dia ny centre faniritsoa hita eto amin'ny Borano ny sampandraram-ponina sy ny fiainarana mba ho fandraisana azy ireny. Dia izay ny afaka ambarava aty amin'ny district Manjakandriana Mariety Rarimalala ny Berakotao Malala ho any ampitapitao sy ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Manjakandriana, RNM Manjakandriana, FM 101.2. Ia, agnavatra lalagna tomobile andeha nosy be tsika. Nosy be haintsika nosy na huile de parfum, nosy mandry koa fahaizantsika azy. Dia nosy be masarika mpizahatany, touriste maro, ary maro ihany koa ny raha azo trandragna agny. Fa resaka fahasalamagna entiny namantsika Florent amintsika zao io, haiko fa izy zao fa ty volagna mare izy zao, oira nabavy vazaha, oira namantsika jiaby. Akory agny Florent, ino jijinoagna andriny Mbola tsara Donga William ary miaraba ho an'izay mpanaraka ny apitapitao amin'izao marena izao araka izay tokoa dia tsy mitratra manao fanentanana amin'ny fanakanana ny fidirany tsy mikaretina coronavirus. Ireo tompona ndraikitra ao agnatin'ny komity misoroka ny valanaretina aty Nosy. Ankoatran'ny fanentanana atao amin'ny heno aman-jery miankina sy tsy miankina fanakana aty an-toerana dia midina ifotony ihany koa ireo mpitandro ny filaminana eo anivon'ny polisy pirenena sy ny gendarmerie pirenena izay manara-maso ireo olona izay minia tsy manao ny arovava sy orona aty Nosy. Ka mandritra n'izay fanaovan'izy ireo fanaraha-maso izay dia misy ny olona izay mbola minia tsy manao ny arovava sy orona izay. Milaza reto mpitandro ny filaminana ireto fa ny any amin'ny hainao manjery ihany no anaovana ny fanentanana fa rehefa midina eny ny fotony ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao dia misambotra avy hatrany izy ireo ary manasazy ho an'ireo olona izay tsy manaraka ireo fetetra sakana ireo. Zava-misy mantsy dia mbola maro araka izay fanavanaza teo ny olona izay tsy manao ny arovava sy orona izay aty an-toerana satria maro ny ihany koa ny olona
izay tsy dia matahotra loatra ny aretina izany fa ny mpitandro ny filaminana ihany no ataon'izy ireo ka vokany mahay ny tombo ny olona izay mitondra ny tsimok'aretina coronavirus izany aty nosy be amin'izao fotoana izao. Araka ny fanambarana izay nataony médecin inspecteur tamin'ny Omaly, misa 7 ireo izay mitondra ny tsimok'aretina coronavirus aty nosy be. Efatra amin'izy ireo no mandalo ny fahasarotana eo amin'ny fahasalamany ary ny iray efa maty amin'izao fotoana izao. Ka izay ny zava-misy raha eo amin'ny sehatra ny fahasalamana Namakondonga William. Raha amin'ny toetrandro indray dia tsara ny toetrandro amin'izao ora resahantsika izao, mibaliaka ny masoandro, milamina rahateo ny ranomasina, afaka famezivezina dia ho azy ny fihetsehany tsimok'aretina ny mampitohy ny nosy be ankifiny sy ny ankifiny nosy be. Izay zava-misy Amady Sarza Florent mianga mivantana avy aty nosy be Elville ho an'ny ampitapitaon'ny radio télévision na malagasy. Radio Madagascar. À Nosy-Be-Elville. FM 99.2 MHz. Radio Nosy Magnitry. Merci aminao zalahy na Florent napitany vaovao mikasika antsika igny. Nambaranao aby lalagna jiaby mandeha nosy be zegny tsara ny ranomasiny milamigny fa anteneko ihany koa tsara koa raha nabavazaho ankifigny eo e. Ya zay ny avy agny nosy be dia andeha Tsiombe. Tsiombe izay agnatin'ny fatry androy dia somary lavidavitra ihany koa mandeha an'izany fatra Tsiombe zany dia anisan'ny araka ny resaka ny fanaovana tamin'ny namana avy tagny an-toerana dia fa nahazo rotsakorana ny anan-toerana amin'izao fotoana zao agnatin'ny 3 andro zay nifanisa dia nisy rotsakorana amin'izay nefa zavatra nandrasan'ny vahoaka rehetra tany amin'ny distriktan'ny Tsiombe agnatin'ny faritra androy sy fatry nosy igny zany orana zany antenenako fa mety afaka anomboka amin'izay ny fanomboana amin'ny amokatra amin'izay ny vahoaka any amin'izao fotoana zao dia zay ny tratran'ny keresy ny noho ny vokatra ny aintany tamin'ny faritra iny Tsiombe izay district agnatin'ny fatry androy dia manana maizy azy eo amin'ny fiompiana sy ny fambolena nefa zay noho zay haintany zay dia tsy afaka namokatra ny olona tagnatin'izay dia zao kosa tagnatin'ny 3 andro farisa dia araka ny vaovavy tany dia nisy ny rotsakorana ny districtny Tsiombe iny dia namana Taina Jocelyn dia resaka amintsika makasika ny fahaizany miaina amin'ny lafiny rehetra ny fiarahamonina zany no entiny namantsika Taina Jocelyn avy any Tsiombe. Salama Rametsy Donga William mananama nanganday fanangambe ny era Madagasikara. Ankizy sy tanora avy amin'ny 10 taona no midina misinjara ho 50 avy eo anivon'ny CG sy eny anivon'ny fitany voasivana avy amin'ny distrika telo ato amin'ny faritra androy dia Ambombe, Beloa, Tsiombe no nantofanina ny hoe fahaizana miatrika ny fiainana na life skills. Maro ireo hevitra nampianarina azy ireo mandritra ny andro maromaro ao anatin'izany indrindra ny mahakasika ny fiarovana ny zon'ny ankizy ny avy amin'ny heriseta ny fampanambadiana aloaloatra ny voka sy ny rina aloaloatra ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny momba ny fahasalamana ara-pananaha ny tanora ny fisorohana ny VIH sida avy amin'ny fidorohana zava-mahadomezina ary ny sy fandriampahalemana naharitra iray volana eo ny fitaolaovantaotry ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny darian'ny androy no miara-miasa amin'ny fanatantarana ny fanentanana ireo tanora ka vatsian'ny UNICEF arabola izany. Tanjona ny hananan'ny tanora vatana tomady sy hakingana ara-tsaina ary ara-batana ary ara-moraly ary ny tsy ironany ireo mankany amin'ny zava-mahamamo sy mahadomezina. Kitarina any amin'ny distrikty ihany koa ity fampianarana sy fampiofanana ity amin'ny manaraka raha ny distriktan'ny Tsiombe, Beloa ary Ambombe no mifandimby isa-taona. Raha ny vitsy ny kominy ireo kominy natanteraka ny asa fanentanana teo aloha tato amin'ny distriktan'ny Tsiombe dia saika misitaka izany avokoa ireo kominy sivy ankoatry ny kominy Imongo. Araka ny loharan'ny-baovao voaraina tamin'ny Andriamatoa Romeo Randrianarombohitra tompona andraiky sy ny serasera ao amin'ny DRDS androy. Izay ny amin'ny resaka tanora fa anisany vaovao mahafaly ihany koa ny fiavian'ny orana tao anatin'ny 4 andro mifanesy izay. Miroso amin'ny asa fambolena ireo mpamboly. Ny taombakeza no tena be fividy amin'izao fotoana satria efa tsara ny tao fambolena tsako, voankatra, voanjobory, eo ihany koa ny voazavo sy ny voatango. Eo ihany koa ny fitangany vidiny eny antena sy ny vidy
izay manimba ny tirimbolo. Nahitana tekarana ihany koa ny vidin'ny arina fandraisa na ny sargon satria samy nirona amin'ny fanajariana ny tanimboly avy ireo tantsaha. Raymond Zanarcis, Fenimana Ernest, tahina zo solainy ny ainga avy aty Tsiombe, faritra Andoy, ho an'ny televisiona ny radio Madagasikara. Radio Madagascar, ao Tsiombe, FM 101.2. Radio Feono Manambovy. Iaha vaovao tsara ny entsika te zay ny distrikny Tsiombe iny dia hoe nahazo rotsakorana ataoko fa afaka mamokatra amizay ny vahoaka amin'ny fahatry satria ino ny tena narasan'ny olo vahoaka tagnatin'ny volana maro zany hoe tokony tamin'ny volana novambra tokony fa nisy orana iny fahatra iny dia tagnatin'ny 3 andro dia nisy orana zany fanisy zay. Tsiombe dia anatin'ny fahatra Androy dia mifaniribondrindrina amin'ny fahatry Andosy miankana Tsiombe anao dia mandao Ambovombe dia Amboasary dia tonga ao Fort-Dauphin. Fort-Dauphin dia namantsika Sidonie Angelina ndray hitondra amitsika mikasika zay tsy fandriam-pahalemana zay raha mahino anao dia afaka miditra apatrany. Mankasitraka anareo mpiara-miasa rehetra ho anao teo fa voarainay aty Tolagnaro ny antenne. Mahakasika amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay dia mitsaintsaina ireo mpivarotra ao amin'ny tenan'ny OPCI Ankoradava eto an-tampon-tanànan'ny Tolagnaro rehefa manomboka maizina iny ny andro satria dia misy ny andin'olona manao sinto mahery sy aripôsy. Mpivarotra efatra no efa nasibra tamin'izany ny faran'ny herinandro lasa teo. Araka ny filazan'ireo mpivarotra moa dia ny tsy fahampiany jiro manazava ny tena no isan'ny manamora ny fanatanterahany ireo jila ireo ny asa ratiny. Ko miantso an'ireo tompon'andraikitra mahefa ireo mpivarotra mba hijery ny vahaolana maharitra satria noho ny fatahorana ny aina amin'izao dia voatery manakatona ny tena alohan'ny mpivarotra izay miteraka patiantoka hoy izy ireo satria ny arivariva iny no betaka ny fiantsena. Marina etona fa tena vaovao izy io ary dia tena midadasika raha oharina amin'ny tena taloha izay vokatry ny ezaka nataony ben'ny tanàna sy ireo mpiara-miasa aminy. Afa-po tokoa ny mpivarotra ary dia naneho ny fisaorany sy ny fankasitsahany ankoatry ny saotra amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay antenain'izy ireo fa hisy vahaolana aty ho aty. Indray mbava mahakasiky ny toetrandro, mifandimby ny rahona sy ny masoandro satria efa 3 andro mitesy androany ny napisy ny orana mitsidra oram-baratra isaky ny arivo. Ny mponina samy manao ny asa mandraharaha mahazatra azy amin'ny andavanandro. Izay ary no azo nampita Sidonie Angelina RNM TVM Tolagnaro ho any ampitapitaon'ny radio Madagasikara sy ny televisionna malagasy. Radio Madagascar Tolagnaro, FM 99.2 MHz. Radio Fandir. Fort-Dauphin zay renivohitry ny fahatry Anosy. Zany hoe hoatsy amin'ny distrikny Amboasary Atsimo indray tsika dia moratin'izay fahatra ny Anosy izay fa nefa kosa mandeha lalantany avy zany Fort-Dauphin mandeha zany Amboasary Atsimo izay dia makasika ny lafin'ny fampianarana indray no entiny namantsika Fidelia Lanarson. No tanteraina ny asabotsy fa 17 ny volana febroary lasa teo ny fanokanana amin'ny fomba ofisialy ny liseo amin'ny kominy Sapona izay ahitana efitrano mpianarana 2 sy birao iray ary fitoeram-boky iray. Foto-drafitrasa avy amin'ny fitondrampanjakana amin'ny alalan'ny gouvernoura ny faritra Anosy hoentina hanamorana ny fianaran'ireo mpianatra sy hamahana ny fasahirana ny ray aman-dreny amin'ny fampianaran-janaka satria dia aty amin'ny kominan'ny Amboasary Atsimo izay 520 kilometatra miala ny kominan'ny Sapona vao misy ny lycée ianaran'ireo mpianatra raha ny teo aloha. Tonga nitokana izany tany an-toerana ny gouvernoura ny faritra Anosy Andriamatoa Tsefindrasana Jery izay notsoiny ny solombavam-bahoaka vafidy aty amin'ny distrikany Amboasary Atsimo Ramatoa Solange Angèle sy ny direnany Anosy Ramatoa Christine Manassé. Elmpisaorana araka izany ireo ray aman-dreny anan-toerana amin'ny fahazahoana izao lycée izao. Marina moa fa vola ny faritra madiodio no nanorenana izao foto-drafitrasa izao miaraka amin'ny fitaovana rehetra ao anatiny. Izay no azo ambara avy aty Amboasary Atsimo, Fidelia Benarson sy ny ekipa rehetra ho any ampitapitaon'ny radio sy ny televisionna malagasy. Radio Madagascar ao Amboasary Atsimo. Radio Feony Mandrare. FM 6 tebokazoo MHz.
Zay nampiteny namatsika avy tany Far de Fay iny navitsibitiky ihany aloha androany niditra ny faritry Anosy iny teo ny Amboasara Atsimo Far de Fay de favony ato koa namatsika ao Betroka ao dia hitondra amitsika makasika ny zany hoe ny fitsidin'ny lehibe ny faritry Anosy ny district ny Betroka iny dia zay entina namatsika mo René Patrick zay hitondra amizay mikasika zay fitsidin'ny lehibe ny faritry Anosy zany hoe ny district ny Betroka iny. Betsaka anao namana Donga William no nameny antenne tia Betroka. Betsaka anireo fotodrafitrasa fampandrosoana tanteraka ato anatin'ny faritra Anosy ka nisan'izany ny fahavitan'ny EPP manara-penitra ao amin'ny commune ny Jangany ato anatin'ny districtny Betroka izay notsodian'ny lehibean'ny faritra dia Andriamatoa Antefindrazana Jerry sy ireo ekipany izay nahitana ny draine Anosy sy ny lehibean'ny district Betroka. Ary mbola nitsidika ihany koa ny tenany mijereo fotodrafitrasa vao hatao eto ambony vohitry ny Betroka dia ny EPP sy ny CSP2 sy ny biraon'ny commissariat de police izay samy manara-penitra avokoa. Izay velorano faefatra nataon'ny filoham-pirenena Andy Rajoelina. Tao ihany koa ny mbola nanomeza ny jiro izay mandeha amin'ny herin'ny masoandro amin'ireo maire 20 izay ato anatin'ny district ho fanazavana ireo commune avy. Farany namana Donga William vita somatsara ny fampiarabana tratrany taona an'ireo polisy teto Betroka izay niarahana amin'ny vady aman-janany izay notaria ny commissariat Hermanna Garcia Felix sy izay notronon'ireo OMC teto Betroka ihany dia madame Vahiako Rochelle nilefitry ny district. Zay no azonay ambara ho an'ny apitapitaon'ny RNM sy ny TVM Anosy René Patrick avy tia Betroka. Radio Madagascar ao Betroka FM 99.2 MHz. Feonanjiro. Ikisaka lavidavitra ndray tsika ho any amin'ny faritry atsinanan'ny Nosy iny dia ao anatin'ny districtny Marlambo mo dia misy district maromaro zay amin'ny faritry iny zany hoe Betsimisaraka Atsimo iny fa mikasika tontolo iainana mo nentin'ny namatsika Michel José zay fantatrapony di Marlambo dia somary faritra misy district misy rano ihany zany hoe ampitana rano maromaro atongavana zany amin'ny district ny Marlambo zay ao anatin'ny faritry atsinanan'ny Nosy iny ataoko fa mikajy tontolo iainana mivantana izy rehetra ireo indrindra ny vondron'olona ifotony zay mikajy anteraka zany tontolo iainana izany. Namana Michel José raha mahino anay dia afaka miditra avatrany ianao. Misaotra ny namana mpiara-miasa rehetra ao Anosy fa varenetiny districtny Marlambo ny antenne. Zanaka zokinina miisa 30 fototra no novoliny fitambanana skoty tao amin'ny fokotanina Tanambao districtny Marlambo ny faraparany herinandro lasiny. Nentina indrindra nankalazana ny andro ny 20 febroary andro maneratra ny hoan'ny skoty ny esika. Isazara tamin'izany ny taty amin'ny districtny Marlambo. Fambolekazo natao teto satria mahatsaro manana didy izy ireo amin'ny fanatsarana ny tontolo iainana indrindra ny ady atao amin'ny fiovaovan'ny toetrandro sady fandraisana anjara amin'ny fandrakofanala any Madagasikara. Ny filohan'ny skoty districtny Marlambo mitarika ny esika velonjanahary UNESCO teo ihany koa notronony mon père Satenak Piage ny skoty anivon'ny fiangonana katolika aty an-toerana. Isy ny fanaraha-maso anireto ny zanak'azo vonimborena reto mba tsy ho matimonoka ny ezaka izay natao. Taorian'ny fambolekazo ity dia nisy ihany koa ny fizarana tsaikefa ny samy skoty izay nahitana mpandray anjara avy amin'ny kiady sy ny antiliny Madagasikara. Ny amarananay ny anjaranay avy ety amin'ny districtny Marlambo
ny lafin'ny toetrandro nahitana rosakorana roa andro misesy fa kely dia kely izany rosakorana izany izay azo lazaina fa dia ileny tasaha-mpamboly aty an-toerana izany rosakorana izany amin'izao fotoana izao amin'ny fambolem-bary. Amin'izao ora itinena izao kosa dia manjomozobona ny andro ny fandimby ny ngay demosambre sy ny raona. Lamina kosa ny fiainan'olona andavanandro amin'ny ankapobeny. Misy José sy ny ekipa rehetra vatana dia dikan'ny Marolambo ho an'ny mpitapitao ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao ia misaotra anao namana Michel José nampitany mikasika zay fikajana tontolo iana zany fambolen-kazo tamin'ny distrikan'ny Marolambo iny ao aty amin'ny distrikan'ny Vohibe indray tsika makasika ny tsy fandriampahalemana indray no zay tateriny namantsika rehefa avy eo tsy zafa namana Rasolo Arsodja Sylvain zay tena de Madagasikara amin'ny distrikan'ny Vohibe iny dia ampita amintsika mikasika ny tsy fandriampahalemana amin'ny distrikan'ny Vohibe iny. Tokatrano iray ana-pianatra mandrato fianarana eto atapy-tanànan'ny Vohibe aty amin'ny distrikan'ny Vohibe nisy namaky ny aliny alahady fa 24 ny volana febroary 2024 lasa tamin'izany ireo fitaovana rehetra tao an-trano toy ny fitafiana roa valizy kojakoja fampiasa ao an-dakozia rehetra anisan'izany ny fitaovan'ny fianaran'ireo ankizy mpianatra 5 kitapo miaraka amin'ny kahie fampiasa any an-tsekoly. Marina fa ny 4 amin'ireto ankizy mpianatra ireto dia isiatrika ny fanadina-mpanjakana baka BPC CP amin'ny taona 2024 ity. Nakavasy tany amin'ireo ray aman-dreny any ambanivohitra ireto ankizy mpianatra ka nanararaotra ireo olon-dratsy. Manao antsoavo sy mangataka tolo-tanana amin'ny fitondram-panjakana eto an-toerana ny ray aman-dreny reto ankizy mpianatra ireto fa tsy misy zavatra azo raisina no tsy afaka manohy fianarana izy ireo amin'izao fotoana izao noho ny tsy fisian'ny fitaovam-pianarana. Ny mpitandro filaminana aty an-toerana kosa dia efa mandray ny andraikitra mahakasika ity tranga vakitrano mampalahelo ity ary manao ny fikarohana ireo navandoza. Rasolo Arsodja Sylvain RNM Vohibe ho an'ny vaovaon'ny radio sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao ia ny amara-parantsika ty fandarana ny ampitapitao ty arana amin'ny TVM sy RNM amin'izao fotoana izao dia ato Mahajanga zay reny voatriny faritry Boeny dia fantatsika loatra fisian'ny zokibentsika tsalika zay mavitrika na miandro alina io na atoandro dia mampita vaovao atrany izy amintsika rehetrarehetra manerana Madagasikara indrindra aty amin'ity radio Madagasikara ity zay ao Mahajanga zay misy zany namana tsalika zany zay mavitrika zokibe mavitrika ary tsy kamo na miandro manalina na antoandro no iasany zany zokibe izany. Dia makasika ny 8 mars ihany ny entiny amintsika amin'izao fotoana zao zay vandrony Valmax andro maneran-tany ho an'ny vehivavy dia any Antsiranana ny ivo fankalazana nasionaly tsy ho antsika Madagasikara ny distrika tsirairay ny commune tsirairay ny faritra tsirairay dia ankalazana zany andro 8 mars zany zany hoe andro maneran-tany ho an'ny vehivavy. Namana tsalaka assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Misotra nao namako Dunga William Joarseta Christian Elise fa indrindra ny mpianatra Madagasikara manerana ny nosy efa vonina tanteraka ny vehivavy aty Mahajanga amin'ny fankalazana an'izany andro ny 8 mars izany izay manetriketrika tokoa moa raha isan-taona aty Mahajanga amin'ny izay rehetra zay amin'ny faha-4 ny volana marsa zany hoe manisa roa andro dia hisy hetsika dia be miainga avy eo amin'ny Hôtel de Ville gadona any amin'ny bord de la mer ataon'ireo vehivavy mivondrona ao amin'ny KBOTM zay matanjaka tokoa aty Mahajanga. Aorian'io daty io moa dia hisy hetsika maro samihafa atao toy ny misy maman sy viavy tsara
andraisan'ny sokajiny taona ho an'ireo vehivavy samihafa izany rehetra izany. Ary isy ihany koa ny conférence débat famelabelarana mikasika an'izay rehetra izay. Fa ny andron'ny 20 marsa kosa dia fambolea-kazo miaraka ataon'ireto vehivavy reto, fambolea-kazo fihinam-boa na arbre fruité no ataon'izy ireo aty Mahajanga, zany hoe tsy hisy zany filaharam-be mahazatra antsika fa zay fambolea-kazo izay. Araka ny fandaharam-potoana nambarany talepatry ny polina Boeny, Docteur Rakotobe Ivona Lucien sy filohan'ny KBOTM Ramatoa Roland moa izany rehetra izany. Fantatra ihany koa sy nambarany reto tompon'andraikitra voalaza teo reto fa andalo eto Mahajanga ny première dame Mialy Rajoelina na vadin'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina raha pitso alarobia 3 marsa hanome sy hanolotra fitaovana maro samihafa ho an'ny vehivavy sy fikambanam-behivavy mendrika. Izany hoe izany fandalovan'ny première dame aty Mahajanga izany dia efa ao anatin'ny fankalazana ny 20 marsa 2020 sy 2024 avokoa. Manaraka moa resaka tsy fandriam-pahalemana aty malaza koa no netraketraky ny sasany. Misy omby 220 isa nangalarindalo tao Besalampy ny 14 febroary lasa teo. Namako Dunga Williams Edouard Setra ary Christian Elise. Izy ireo zany misy andiany omby ireo no entin'ny mpangalatra ny anatsimo any amin'ny distriktan'ny Maintirano, ary misy ihany koa ny Antsinanana nankany amin'ny distriktan'ny Morafenbe na distriktan'ny Ambatomainty, ary misy ny anavaratra aty amin'ny faritra Boeny na hoentin'izy ireo ao Marovoay na ao Soalala. Mety hipaka aty Mahajanga mihitsy satria raha eto an-tapitananan'ny Mahajanga dia mihinan'omby 70 isan'andro. Asa na misy omby-karatra izany rehetra zany fa miezaka moa ny tompon'andraikitra ka ilazana zany ny fokon'olona amin'ireo faritra izay voalaza teo reo sy ny tompon'andraikitra ny filaminana mba hijery ankaiky an'izany. Saivina fa mitondra marika WIS 6ZBL ary W ireo omby ireo. Mahakasika an'izay tsy fandriam-pahalemana izay ihany fa eto an-tapitananan'ny Mahajanga namako Dunga Williams Edouard Setra ary Christian Elise magnadary ny mpanakana olona amin'ny lalana Tsararano ambany sy Tsararano Anosikely isan'alina na bajady na fiarakodia hafa fa indrindra moa ny mpandeha an-tongotra sy mponina amin'io faritra io izay miantso vonjy amin'ny tompon'andraikitra filaminana mba asiana mpitandro filaminana manao patrouille isan'alina fa maro no voa tamin'izany rehetra izany, ary misy mihitsy mitoraka ny fiarakodia izay mandalo rehefa tonga ny amin'ny 7 alina fa indrindra moa amin'ny 10 na amin'ny 12 na maraina be dia ahitana an'izany dia manaitra ny tompon'andraikitra ny filaminana mba hijery an'izany ankaiky. Zay zany ny zava-misy fanitianan'ny mponina andavanandro moa dia azo lazaina fa ankapobeny milamina fa ny hafanana aty Mahajanga no manevika tanteraka satria mibalika ingahy be masoandro. Sahidy Aliaky, Aja Delphin, Voango Eliminy ary Tsaliky ho nampitapitaon'ny Radio Madagasikara sy Télévision Malagasy miaraka amin'ny Dunga William sy Edouard Setra ary Christian Elise. Radio Madagascar. Ao Mahajanga. FM 99.2 MHz. Feony Boeny. Ambarquanao vale partany Boeny. Iary tokolay izy tompoko vavy iny namatsika avy tany Mahajanga zay nentin'izopetsika Tsaliky teo zay no intsika mamarana anty ampitapitao zay niaranona tamin'ny télévision nationale sy ny Radio Madagasikara zay miaraka nampita zany tany amin'ny tokatrantsika tsirairay tany izay sotra raro ihany koa ny eno atrafarafa aloha zay moa dia tsy afaka miteny zahay raha tsy misy ny teknisiana dia zareo avatra amin'ny TVM moa dia Julie Flaviane, Fi Andrinaxon, James Bond, Aina Rabar, Ravo Andriambelo, Stéphanie Rakoto, Jean Cristiano. Ny ato miaranema kosa dia zay teknisiana mavitrika ihany koa Edouard Setra Andria Tsarafara zay nampiny namana Elze Christian, Dunga William teo amin'ny fanorana mametraka veloma maro apesaka manapitavy tokolasy tompoko vavy. Ampitapitao. Fandaharany Radio Madagasikara arahanao eto amin'ny télévision malagasy iarahana amin'ireo solotena isam-paritra.